Falmera batika rehetra rehetra indray a ta fotoana izay ny fanomezana androany dia fal mahita nareo ihany koa mbola natratra ny asahamanitra izay natao tamin'ny latsinainy lasa teo anomboako azy aloha dia ampatsahivintsika fa ny aty Frantsa sy ny manodidina dia ankalaza izany fiverena ny fahaleovantena izay mbola tsy azo izany a amin'izao noho ny fisin'ny olona izay mitondra zom-pirenena tsy malagasy mitondra antsika na izany arana dia ho fankasitrahantsika andreo razambe ny ado an'izany fahaleovantena ny ado an'ny fiverenan'izany fahaleovantena zany a ho fatsiarovantsika andreo mahery fo ny tandrazana izay nazahona n'izany fiverenan'ny fahaleovantena izany a dia anao fankalazana izany a isika ty amin'ny diaspora ny RMDM diaspora ny asabotsy izao a manomboka amin'ny raika ambin'ny folo ora eny Marcoussi efa alefako amin'ny ihany moa ny toerana sy ny ora ary ny fandaharam-potoana fa dia ampatsahivintsika izay tsy ny teny mihitsy aho hoe tsy ankalaza ny fiverena ny fahaleovantena tsy ankalaza ny fetim-pirenena isika ny fetim-pirenena dia ny malagasy ny fetim-pirenena dia atsika malagasy fa i Rajoelina izay tsy malagasy intsony a izay namitaka ny malagasy a izay namitaka nanao fitaka bevava nanao famadiana tandrazana no tsekena hitondra intsony a ny firenena izay nga mba mazava ny amin'iny a fa hiditra amin'ny votoatondresantsika androany a dia ny haute trahison izay nataony andriamatoa Andry Rajoelina ho atsitikitsika kely fotsiny a ny lalàna izay nentin'ny andriamatoa Honoré Rakotomanana tamintsika tamin'ny herinandro natao ihany any tsy hiteny intsony resaka lalàna satria ohatrany hoe miseho zareo a mamadibadika an'ilay lalàna ary taratra mihitsiny a ny famadibadian'ireo olona ao amin'ny fitsarana izay anisany miaro ny fitondranaka dia mamadika fotsiny mainty a ary dia manao interprétation isan-karazany ny zavatra mazava voalazan'ny lalàna ka dia hiverena tsika ary ny article 42 a dia milaza fa very avy hatrany ny nationalité an'ny olona izay feno taona anankiray a mangataka izany ny article 43 a dia manome exception an'izay principe voalaza ny article 42 izay ny exception izay hoentin'ny article 43 dia ireo izay ao anatin'ny tafika na izay mbola ho tsaraina maramila ka voasoratra anatin'ny registre de recensement ireo no mila mangataka autorisation ary izany autorisation izany a dia amin'ny alalan'ny décret no amoan'ny fanjakana an'izany ny décret izay andrasana avoaka ny fanjakana izany a dia autorisation de perte de nationalité izay efa ny publienay hatramin'ny maraina moa izany olona mangataka an'izany anisany ohatra ireo malagasy izay angataka nationalité allemande mazava ny lalàna allemande tsy mahazo mizaka zom-pirenena isan-karazany ianao fa tokana ihany ka raha mangataka zom-pirenena allemande ianao a dia mila manao demande d'autorisation de perte de la nationalité malgache tsy misy zany a décret déclarant que tu as perdu la nationalité malagasy a izay ianao vao very ny nationalité malagasinao rehefa mangataka ny allemande ianao fa maninona no rehefa hoe atao amin'ny application ny article 42 dia milaza izy fa mila an'izay décret de perte zay ireo nangataka nationalité allemande ve dia nanana décret de perte de la nationalité tsy any valiny tsy manana tsy nahazo an'izany décret de perte de la nationalité zany zareo fa décret d'autorisation de perdre no azony ary iny décret d'autorisation de perdre iny a dia mifampitohy amin'ny article 46 izay milaza ho an'izay mila ny autorisation dia amin'ny datiny
autorisation de perdre la qualité, nous mi foka zani, nous mi tsata ni, mi soupire de na makasiano. Fawani c'est mi la autorisation de perdre cette nationalité, dia amni tatni acquisition les nationalités zani, am tatni décret de naturalisation. Mazava ve zay, monsieur Honoré Rakotomanana. Au cas où l'acte mais ça va les gens des affaires à nos vatiques à départ en direct à mitzna quand est à sec c'est massa monsieur Honoré Rakotomanana ratira una na lala naïsa naïsa c'est monsieur maïla lana ou affaire que tu n'as qu'une éric Rakotorsoa à nos départ casque à nul lana yoa contre amco affaire organisé tika na tunje sa casania na Real TV na émission spéciale c'est tinario. Faro manarakansan, la zakouizi ni article 53. Isan article 53 santo konte ni fampitoui amni déchéance si perte de nationalité. Awanaten san article 53 isan te mi las lorsqu'ils sont en s'opposer par décret à l'acquisition de nationalité malgache, lorsqu'ils ont déclaré qu'un individu a perdu la qualité de malgache, lorsqu'il entend poursuivre la déchéance de la nationalité malgache, nous isan retretsan raotra san manapakevitra ny gouvernement, dia le gouvernement fait connaître la mesure envisagée à l'intéressé. Ni dika ny article io ho an'ireo izay minima madika fotsiny mainty dia izao raotra tontsika rapakteny. Raha ohatra ka manapa-kevitra ny governemanta hanala ny sous-pirenena malakasy amin'olona nakiray. Fa eto anie zao an, tsy ny governement malakasy no manapa-kevitra hanala ny sous-pirenena Andratsoely, fa izy no nanapa-kevitra haka sous-pirenena malakasy tamin'ny 2013. Katsi ni gouvernement tamsan nan gouvernement amsao nou nan apakevitra anala ny nationalité malakasy Andratsoely. Dikan'izay tsy miteny ity article 53 ity tsy applicable amin'ny Andratsoely, tsy applicable amin'ny article 42 io. Fa io an dia applicable aty amin'ny olona izay anovany eta article 49 par la nationalité malgache. Le malgache qui remplissant un emploi dans un service public d'un État étranger ou dans une armée étrangère, le conserve nonobstant l'injonction de le résigner qui lui aura été faite par le gouvernement. 6 mois après la notification de cette injonction, l'intéressé sera par décret, yeusan le gouvernement nous m'a moqué décret, déclaré avoir perdu la nationalité malakasy s'il n'a pas dans ce délai résigné à son emploi. Et où nous ilana dans l'article 53, je m'attends Honoré Rakotomanana sy ny mpanarak'azy. Rehefa misy olona miditra ao anatin'ny service public étrangère na armée étrangère na tafika étranger ka anaovany gouvernementa une mousse injonction dit qu'une injonction de oué ou mena faptanje manenoa filasaneno a tsatra fiatrany ni fa fiasano omnio service public a fahinio na anatinio a tafika fahinio satria tsy azony olpirenena anakiray amin'ny firenena anakiray atao ni miasa sy manompo ao amin'ny tafika na firenena iray hafa. Tsy azony malagasy atao ny manao tafika any amin'ny firenena hafa ary tsy azony firenena hafa atao ny miditra ao anatin'ny tafika malagasy. Fa mahavery ny nationalité zany ary mampisy disadisa amin'ny firenena anakiroa. Ka raha fantatry ny gouvernement ny ilay olona izany na gasy io na vahiny dia manao an'io injonction io ny gouvernementany. Io lalàna io tompoko dia lalàna nadika taty amin'ny lalàna frantsay ihany ary valable amin'ny firenena rehetra. Io article 49 io no appliquen'ity article 53 ity hoe rehefa manapa-kevitra zany ny gouvernementa fa anala ny nationalité malagasy amin'olona anakiray izay tsy nanaraka ny injonction na ny
fandidiana azy ijanona amin'ny fanompoana tafika na fanompoana amin'ny asa panjakana anankiray any amin'ny firenen-kafa dia le gouvernement qui entend déclarer qu'un individu a perdu la qualité de malgache fait connaître la mesure envisagée à l'intéressé, soit par notification à sa personne, soit à son domicile. Ari, l'intéressé a la faculté, dans un délai de un mois, d'adresser au ministère de la Justice ses pièces et mémoires. Zanwe, afaka mandazan le oula miartena nam tunjani firuvatena. Fa amni article 42, dia voilà zat, ma zavatsara tout quoi, au amni article 46, le malgache qui perd la nationalité malgache est libéré de son allégeance à l'égard de Madagascar dans les cas prévus aux articles 42 et 43 à la date de l'acquisition de perte de la nationalité étrangère. Voilà, Zani, article 46, Zani, Fanny Futona m'a fait dans ses soupirenena, Malakas nosaya, Sini Tifano Puno Itsuni, Timanana, obligation Tsunena, Anupun Firenena Malakasia, Dia Amni Tatni, Asauno, Anini, acquisition de la nationalité étrangère, Aini, Wanajematu Andratuela, Tiani, 19 novembre 2014. Et Winjinjan Matungatsik. Milaza hoe fangamo Andriamatoa Honoré Rakotomanana no tena hoe faraky ny tapahaizana indrindra amin'ny lalàna ary to ohatrany hoe ataoko hoe makivy any a tena zany nanana estima nindranga iny a hoe olona izay mba niasa tany amin'ny CPI olona mba ohatr'izao kanjo rehefa tena nandinika izahay hoe ahoana ny nahatonga anazy najanona tamin'ny asany ohatrany Andriamatoa Raymond Ranjeva zao a de nafita ny mandany soma tsara izy tany amin'ny CPI Ramatou Arlette nafita soma tsara ny mandany tany amin'ny TPI retraite izy vao niala tany fa Andriamatoa Honoré Rakotomanana dia no terena idémissionne satria incompétent. Voilà, son atelier Wikipédia, il a été poussé à démissionner pour incompétence notoire. Dit qu'il y a un ni tifaïs, si ou interprétation multiple à ton la lana yua, net nan etan nou lana, tenana la parak. Ka kantena, chatena la yeloise, ou di. Aya notizan e fatou notorete nationale, internationale la mitzi, n'incompétence. Katenana la parakan firene de bula tsiketra kayana bula eo koa te manao interprétation multiple manao avocat du diable iaro an'ity olona izay efa nandaka ny Madagasikara ity satria Madagasikara mihitsy ane no nanaovany Andry Rajoelina fivadiam-pitokisana na fivadiana tena hoe fivadian-tanindrazana e satria eo amin'ny tetezamita izy mandritry ny izy filohan'ny tetezamita no mangataka zo-pirenena vahiny kanefa rehefa mangataka zo-pirenena vahiny ianao na frantsay io na alemana io na sinoa io na iny io na inona de manao an'le signature an'le chartre d'allégeance izay ny publieko teko ao anatin'izany charte d'allégeance zany a de milaza ianao hoe manomboka amin'ny andro izay anaovanao sonianiny a dia manaiky ianao a fa lasa ilay firenena izay angatahanao nationalité vaovao a no firenenao manomboka amin'iny andro iny ianao a dia ny intere an'iny firenena iny no tsinjovonao a fa tsy neny firenenao dia ny tena loza dia izao raha mba tena hoe te hanompo an'io firenena io moa ny tena antondihany ko maninona tsy izay any ley izy tsy satria hoe izy zany hoe vita ny adidiko an'i Madagasikara de andeha mba hanao adidy amina firenena hafa indray fa jesy iarahantsika mahita ny zavatra nataony Andriamatoa Andry Rajoelina nandritry ny fidirany teo amin'izany teo amin'izy teo amin'ny commune aloha
Nanomboka izy teo amin'ny kômina dia nianongam-panjakana ny zavatra nataony voalohany, nanongam-panjakana andry matoandry Rajoelina, namandany izany ary izy milaza tsy nanongana izy fa nanametra-pelana ny olona izay naongana, tsy nanongam-panjakana hono izy na izy ary tsy manaiky andry izany, kanefa dia nodorany ny radio nasionale. Nampandorana ataony à feu et à sang Antananarivo sy Madagasikara ray manontolo, nodorana ny Magroera ny tanàna, nodorana ny Jumboscore, nodorana ny Trading Center. Averiko foana izany a, sao dia nareo misy tsy matadidiny tantara mety mbola misy hoe fahina tokoa reto no nitranga tamin'ny 2009, fahina ka izany lundi noir, fahina ka izany 7 février. Ny lundi noir tompoko a dia tena hoe lundi nangidy tamin'ny vahoaka malagasy satria may daholy Antananarivo ary tena hoe setroka ohatrandreny Armageddon ireny a no niainana tamin'izany. May ny radio nasionaly, may ny archivam-pirenena nasionaly. Noho inona? Satria Andry Rajoelina te haka ny fahefana dia nataony à feu et à sang Madagasikara. Vita izay 7 février ny raha ny andeha ho eny a Ambotsirohitra eny amin'ny zone rouge a ny olona mpanaradi azy a dia nilaza izy omena prime ministra ny Ambotsirohitra. Taiza teto ambonin'ny tany ary taiza tao Madagasikara no lapan'ny prime ministra ny eo Antaninarenina eo Ambotsirohitra? Tsy lapan'ny prime ministra mihitsy aho fa lapan'ny Majoarivo ny lapan'ny prime ministra. Fa eo no nahafana nitifitra an'ireo olona tamin'ny 7 février dia avy aty amin'ny Louvre, avy aty amin'ny ministaran'ny finansa ary avy aty amin'ny birao an'ny trésor no nitifirana andreo vahoaka malagasy izay nalefany Andry Rajoelina natao sorona teo. Izy ny mpanao sorona, izy ny mpanakorotana, izy no mpamono olona, izy ny mpanongam-panjakana. Kanefa rehefa azony ilay fanjakana tsy mbola nijanona, raha mba nanao zavatra tsara koa moa izy nandritran'ilay tetezana hitako maninona, fa dia trafikana boîte de rose, trafikana volamena, trafika isan-karazany ary fandaniana ny volam-pirenena sy famarotana ny harem-pirenena rehetra no nataony. Nopotehana ny jirama nandritry ny tetezamita, nopotehana ny armady nandritry ny tetezamita, nopotehana ihany koa io krahoma io a nandritry ny tetezamita. Nandritra izany tetezamita izany ny nanaovana an'ireny hôpitaly manara-penitra tsy manara-penitra akory ireny a, ary dia amin'izao tsika miteny izao dia hitantsika ravarava sy potipotika simba daholy ireo hôpitaly ireo, ary fantatrareo moa hoe andoavana vola ireo hôpitaly manara-penitra satria nahoana? Ka izy io tsy any fanjakana fa any prive, aniza le izy Andry Vatomanga sy Andry Rajoelina. Nefa ny volany nanaovana an'ireo hôpitaly manara-penitra ireo a dia volam-panjakana ary vola namarotana ny wisco any Soalala. Izany hoe namidiny ny harem-pirenena malagasy nataony ampimamba ny volany jirama sy ny ermad tamin'izany, ary natao fahity mihitsy andreo orinasa reo hitantsika zao ny vokany. Izany rehetrarehetra izany a dia eloka eo anatrehan'ny lalàna sy ny firenena, ka hialoka alofana dia lasa izy ny négocie hoe za ataovy nationalité frantsay a dia anao demande a dia amin'izay a tsy milatsaka, satria matahotra izy tsy te andeha anompon'ny frantsay izany izy, sa te andeha anompon'ny rosianina ary tsy hanompony rosiana fa hanompany Ravatomanga ny tena ataony, satria izy président elio a Ravatomanga no patronany. Kanefa mba hiarovany tena tsotratry ny extradition, tsotratra ny atao hoe poursuite judiciaire tamin'ireo eloka rehetra nataony nandritry ny tetezamita, dia lasa izy ny alokaloka tao ambanina fangalana nationalité vahiny. Ny olona tamin'izany koa dia tsisy nafantatra fa dia ao ambadika ao nataony antsokosoko ilay izy a dia nivoaka tsokosoko tateoriana, satria izy mahalala olona lavatanana tao amin'ny fanjakana frantsay, satria hitantsika tsara fa i Sarkozy no ny protege anazy a sy nanaiky voalohany a ny
nanao lobbyina mba aneken ny communauté internationale ny fanonganam-panjakana zay nataony Andry Rajoelina. I Sarkozy nefa amin'izao tsika miteny zao a dia hitantsika tsara koa fa nosaziny firenena frantsay a noho ny eloka izay nataony teto amin'ny firenena. Dikan'izay de que ceux qui se ressemblent s'assemblent. Olona mitovy samy mamadika firenena reo, namadika ny firenena Sarkozy de io nosaziny fa fitsarana frantsay io. Isika indray a mamadika ny firenentsika Andry Rajoelina de mandindy ery amin'ny 13 ery amin'ny mamasina zareo a de falifalinareo mahafatifaty. Tsy mahafatifaty fa mahafaty. Ho faty eo nareo injitra eo a mbola mitetehaka ihany. Jerevo fa noho ny antso nataonay a dia tsy tonga teo intsony ny communauté internationale. Tsy nahita ianao na tamingana représentant ny ambassade rehetra ao Madagasikara nanome voninahitra an'izany fety pirenena kasany satria efa notenenina hoe ianareo dia iangaviana tsy fampiraraha intsony amin'ny olona mpisandoka fahefana na imposteur io. Nahoana zany a ireo solotena ny vondrona iraisam-pirenena no malala amin'ny saina satria mahalala ny lalàna, mampiatra ny lalàna izy ireo. Ary amin'izao tsika miteny zao de aza mieritreritra nareo hoe manginginao izy fa efa mandeha ny firesahana rehetrarehetra any ametrana inona ary a no apetrakitsika eo a raha ohatra ka misy vidy juridika io. Izany no iresahany mpandraharaha politika rehetra any Madagasikara sy aty ivelany izay mbola misinterese amin'ny Madagasikara ka de miteny aminareo a ho any zareo zay nieritreritra hoe ametraka tetezamita saritsariny izay apetraky ny fitondrana, tetezamita tena mandeha any amin'ny demokrasia no ipetraka eo. Tsy afaka anao fifidianana amin'izao fomba, tsy misy président amin'izao tany, tsy misy lalàna amin'izao fahefana fahefa-pitsarana tsy azo tokisana ireo olona tsongono olombolo izay everina mampiatra ny lalàna tsisy atokisana fa manao avocat du diable daholo zao a dia efa miomana isika fa izahay aty amin'ny fanoerana raha vao mirava ny fitondran'ny Andry Rajoelina dia izahay dia ametraka tetezamita tena manao demokrasia. Tsy ho ela be izany, aza matahotra ianareo, tsy sanatri tetezamita ohatra nataony Andry Rajoelina ka hoe tetezamita hatra mandritry ny 5 taona no ipetraka eo a fa tsy maintsy trait d'union zavatra intermédiaire ahafahana mandeha any amin'ny atao hoe demokrasia. Ovaina ny rafitra, ovana ny seni, ovana ny HEC, asorina ny gouvernementany andriamatoa Andry Rajoelina ary dia ola zaina amintsika amin'ny andro manaraka inona no atao eo. Fa hatreto aloha dia haute trahison nataony Andry Rajoelina ary ny sasiny atao hoe trahison dia eloka be vava mandra-pahafaty. Isika nefany a tsy manao peine de mort tsony a dia eloka be vava vo sasy mandra-pahafaty no miandry any andriamatoa Andry Rajoelina. Ka de eto zany tsika miteny alefasy daholo indray ry avocat du diable isany fa hatreto aloha dia efa manaiky atsika izao tontolo izao, manaiky atsika ny communauté internationale ary afatra lehibe ho an'izao fitondram-panjakana zao a ny tsy fanatrehan' zareo a ny fitarihan'ny andriamatoa Andry Rajoelina anyizany fankalazana ny fetim-pirenena izany. Izay no resantsika androany a fa atsidiko kely ary averiko ihany a amin'ny asabotsy 1er juillet isika aty ivelany, isika eto Frantsa sy ny manodidina no akalaza amin'ny fomba manetriketrika zavatra anankiroa ny fankalazana ny fetim-pirenena izay mitotona andro alatsinainy ka dia ataontsika andro asabotsy izany fankalazana zany mba hahafahany ireo zay tsy manana jour férié, tsy manana congé amonjy koa izany fetim-pirenena izany. Ary ny akalazaintsika koa dia ny fandresen'ny rariny sy nitsiny ka nahitana fa andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy afaka hipetraka intsony amin'izany fitarihana ny Madagasikara sy fitondrana ny Madagasikara zany. Tiktak ozy izayzay tiktak ora sisa no isaina, andro sisa no isaina dia tsy maintsy miala amin'izany toerana zany andriamatoa Andry Rajoelina.
any amintsika rehetra ny fanapaha-kevitra fa ny vahoaka ny fahefana dia amin'ny ala amin'ny sabotsy isika no miona miara-manao fety isika dia mba mandia koa isika satria tsy zareo rery akory no mahay mandia sy afaka mandia fa isika koa mba mandia ary tsika tsy mandia amin'ny fahoriany malagasy a fa mandia isika ary mifaly isika noho ny fankasitrahantsika ny mahery fo izay niado antsika nazahoana izany fiverena ny fahaleovantena izany izay arany aho fa dia mametraka ny mandra-piona ho antsika irehetra indray a mbola hiverina eo ny tenako a amin'ny émission anankiray hafa mitokana mihitsy a iresaka kely momba ny DG par intérim an'i Knaps izay notazomina vonjimaika misaotra indrindra